Ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Zazavavindrano. Iary, Ioly, Lanto, Ida, Liva, miaraka amin'i Faly no hamelona ny tantara. Tovo Razanamamonjy no mikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no manatontosa. Ohatra re ry Sily kely a! Ato ihany ve ianao e? Mba avoay va dadanao ihany ne ty e, i Ramangalahy e! Avano be zezika retsy a! Tena i dada izany! Fa misy inona ary no niakatra ny avy any atsimon'ny havoako? An? Sao dia mba marary ary loro izay? Oh, ry anaka! Ato ihany ve zany zanako vavy zay e? Ho avy re ry dada, mandroso re! Ndry! Eh, sery neny e! Hmm. Tena mahasosotra ny toetranao Ruffin a! Zaza manan'ny ihany. Marina raha tsy noheveriko hoe tena i dada mihitsy ianao teo. Zaza. Hay mba mahay feon'antitra ihany aho zany ry neny e. Hmm. Ka mahoana aloha izao ikala an'iniko izao e. Jereo. Noho ny fahatairan'ny olona dia saika tapaka diso tery ilay zipon'i Robine izay rin'olona ato. Zaza tsy. Dia tezitra amiko ve izany neny e? Ao ary moa fa tsy ataoko intsony izany e. Ary aza tezitra intsony fa efa nitondrako zavatra anie ianao. Andraso anie avoakako ato ty. Eh, ty anie misy hena tany amin'ny Jean Marc ataontsika laoka atoandro. Oay! Motin-kena iray sachet tokoa re ty nampitondrainy e! Hum, andala tonga dia ampireto ny afo fa andemena an'ireo malakilaky. Hum, vita ny fanokonana an'ireo vao maka zaza avy mianatra ianao a! Mbola misy reto voaka kely aloha madame Julie mpanjaitra. Hay! Reto indray kosa ny akondro novidiako teny amin-dry dadatoa tamin'ny nikaramako ny taon'entana nanampy ny grossiste. Hay! Dia vita izany dessert-ntsika k'inona moa? Ein, ataovy ao anatin'ny fitoeram-boankazo re ireo Ruffin ireo fa aza aparitaka ohatran'io a! Mbola misy koa ny dia reto hono ny kitay kely nampitondrain'i Baloda sy Volana e! Ah! Vita indray fampirehetana afo ny herinandro dia afa-po amin'izay neny e! Eny re! Ein, ary andeha reheto amin'izay ny afo e! Maika be ty zaitran'olona ty ka tsy azoko ilaozana e. Dia tsy tezitra amiko intsony izany Neny e? Eny hoa, dia. Ah, ny iraka indray izao fa hitako eto. Dia, ie, dia, eh, dia alaivo daholo le vola eo ambony radio ireo dia endana mividy vary fa efa azoko mialoha ange ny karaman'ity zipo ity e. Ka ny atoandro aloha izany dia ny ronon'ity motikeny ity no ilaofana fa ity mantsy tsy halemy raha tsy amin'ny telo any ho any ka. Eh, ie, izy telo daty koa no tsy mahalala tsy misy fa Mba hividiano ovy frite any izy e, ataovy ariary zato. Ny antsika lehibe nge miaraka amin'ny sakay dia efa mety e. Vitao haingana re ry Fa fa mbola tara eo nge ianao amin'ny fakana mpianatra e. Eny ry neny e. ST Ollo, audio. Mandrosoa ianao mademoiselle a, ahoana ianao izay? Manahoana tompoko ô? Manahoana? Ina Sandratra no ianarako fa afohezina amin'ny hoe Sandra ary mipetraka eny Anosipatrana aho. Hay! Faly mahalala an'i Sandra. Ka ahoana ny anao izay? Anaty sasaitra? Ah, tsy, tsy izany tompoko fa saika hitondra an'ireto aho sao hahasoa anao ko. Inona izany anaka? Akanjo ba kelin'ny ankizy tompoko. Ah. Hmm, sady misy atonona ny avotra sy namby ireto ka. Na ho an'i kely zafikelinao aza anie dia betsaka ato e. Ao nge avoakako e. Fa Ary toa fantatrao tsara hoa zahay kanefa zao aho zao vao nahita anao ko. Fantatro dolidoly izy telo zanakareo e, fantatro dolo izy mbola kely. Eny e, hatramin'ireo efa manambady koa aza ko. Naman'i Ruffin nge za e. Ay, ay moa izany izy io. Izany mihitsy. Ah, naman-danako lahy izany ianao raha ny tena marina. Andraso tsara hoe. Namany moa izany sa sipany araka ny fiteninareo tanora? Izany hoe izany hoe mpinamana be izay e. Hitanao izao itsy satroka be sofina mihantona itsy? Anà io nindraminy fa main'andro be mantsy afaka omaliko. Dia haka an'io moa izany mody hoe tondratondranao akanjo io? Aa ka, tena miantoka an'itony mihitsy no ataoko dia mitety trano. Mba maka tombony re e. Izany. Hitanao fa tsy vita mora ny fiainana ko. Hitanao fa tsy vita mora ny fiainana ko. Izany aloha e. Dia hitako fa betsaka ny antonona amin'ny maman Ruffin, tena betsaka ireto ka. Vao vaky bal ireto dia nentiko eto aminao izao ko. Eny e, sady nanantena ny hahita an'i Ruffin tokoa aloha aho e. Izy aloha tsy ato e. Ao hoe asehoy ireto nentinao. Dia manao ahoana anefa ny vidiny? An? Atao re ry Neny Ruffin izay hifanarahantsika. Mba lazao fotsiny aloha ho henoina e! Sady mba hijery na dia ho fahafinaretan'ny masony fotsiny aza e! Fa ahoana e? Ty hitanao ty, ty tena ah. tsara be ty an! Ah, izy kosa ty koa. Raiso tsirairay fa betsaka tsara anie ireo e! Hum, maso mijery tsy mitondra mody tiako. Ny hohanina ary ato efa ifampitadiavana. Hitanao ihany fa mbola tsy miasa iny zanako iny. Miandry re ny vola e! Sady ny vola aty amin'ny havan-dRuffin ve dia ho very e! Zay angaha? Avy nge ndry ry Noronorosoa e! Io indray le tovolahy. Tovolahy iza akia? Tsy hitan-dry ve io mifanenjika amina tovovavy maintimainty io e? Fa iza io bandy io e? Fa io akia le nolazaiko tamin-dry ha! Hum, ny teniko amin-dry ry Noronoro vola dia izao ihany an. Amintsika zazavavindrano dia indray mandeha eo amin'ny fiainana ihany no manana zo hisafidy tovolahy tiantsika hiarahana. Vita izay an, dia miandry ny sisan'ireo tovovavy namantsika. Efa imbetsaka anie ndry nanazava an'izany tamiko ary efa azoko tsara mihitsy izay e! Ny dikan'izany razandry dia miankina amin'ny fahaizana mifidy no ananana an'izany tena fitiavana izany a! Hay! Ehe, feno 18 taona katroka ndry io. Izao ndry vao hahalala lahy. Ka misafidiana tsara aloha fa aza maimay te hihina-menaka. Ho leony ihany mantsy amin'ny farany. Hum, leon'ny sisan'ny olona. Tsy zazakely ange kia akory fa ka tsy halala ny fiainantsika zaza vavin-drano e! Iza no mahitako? Hum! Jereo ny rano rehetra manodidina antsika fa efa miandry fotsiny izao. Fantatr'izy ireo manko fa ndry no mifidy amin'izao efa feno taona izao. Ah, zahay efa tsy afaka misafidy intsony e! Miandry izay tovolahy azony efa feno taona toa an-dry. Izay sisa. Hum, mba hafahafa akia ny fombantsika ka. Ara-dalàna kosa e! Tsika zazavavindrano ange tsinona tsy mba miteraka lahy e! Normal be amintsika raha hoe maka lehilahy eny ambonin'ny tany. Hay, lehilahy tsy mba afaka hiririha amintsika akory fa rehefa ahazoantsika fahafinaretana sy taranaka dia averina any ambonin'ny tany. Ny vatana mangatsiaka fa ny vatana mangatsiaka fa tsy izy velona. Ka ho velona ahoana moa e? Rehefa avy miaraka amiko izao ohatra ilay olona voafidiko a, dia zazavavindrano firy no milahatra maka ny anjarany? Ka lehilahy io ry kala! Ze lehilahy tokana ananana mba hifampizarana e! Ah, na izany na izany tena mampalahelo mihitsy aloha izay lehilahy azontsika ka! Tena afaka mihitsy neny vao avelan-dry zavavy hitsingevana ny fatiny dia maty marina. Vady iray sy roa aza hono mandreraka ko. Mainka fa zaza vavin-drano tsy haneran'ireo. Eh, fa ny fangatahan-dry amin'ny Zanaharin-drano dia ny mba hahabevoka an-dry avy hatrany mba ho fahatsiarovana azy. Ie, sady za nge izao mila manan-janaka e. Fony za feno 18 taona tamin'ny herintaona razandry dia ohatran'izany koa nge ny faniriako e. Izany e. Kay tsy nipetraka fa Efa reraka tamin'izay vadiny tany ambonin'ny tany angamba ilay nentafan'ny safidiko. Izay kia mahatsara an'ireny ilay tovolahy mbola vao misandratra ireny a! Ao anatin'ny heriny tsara. Ay ka avia ndry e, avia. Mm. Tsy hitan-dry nga zao io i Ruffin io? Mm. Vao tamin'ny herintaona ange io no feno 18 taona dia ao tsara. Fa ahoana aloha no nahalalan-dry an'izany e? Efa mpandalo ety Ampitatafika anie izy io e! Dia efa ela aho nitia azy fa niandry hoe za zao feno taona izao fotsiny. Ha! Hay moa neny ity noronoro volo ity efa fitia lalim-paka dia izany mba hatsafaina? Izay tia adala akia ary ny mamy mbo fady e! Mahavatra manindry azy io amin'ny nofo foana anie aho retsy ity e! Ah, ao koa hoe ity lopy fitarafantsika eny ambonin'ny tany ity jereko izato tovolahy mahababo an-jandriko. Iny ary e, iny. Misaotra. Hitan-dry? Itsy miakanjo menamena itsy e! Hum! Tsy avotra nenikala. Fa ahoana ry kala? Manao kavin'ila. Ny lamosiny ihany koa moa no tazako kanefa na izany aza hum! Oh, hitako tsara avy aty fa manao kavin'ila ilay bandiko. Aiza e? Ao e! Io e! Io re e! Akisoa ilay bokotra fanalebiazana sary dia ataovy manandrify ny sofiny ny sary dia ho hitan-dry ao. Hita? Chut! Dia maninona izao e? Lamaody ange ireny e! Hum. Dia zesta izay koa anie ny ledala e! Hum. Mahita haingo isan-karazany io an! Sss, ka maninona? Ao, sokafy tsara ny mason-dry. Aiza e? Jereo! Varahana ange le kavina e. An? Zany oa. Varahana ahoana e? Izany ko. Oay, tena varahana tokoa marina. Dia ahoana akia? Hum, dia tsy ho azon-dry mihitsy izy. Fady idiram-barahana anie ny tanànantsika sao dia adinondry e. Hein. Shh, andraso fa tsindriako matetika amin'ny nofy io e. Tsy ho alany aiza re io kavin'ila io e. Aza mandena kosa ry Claudia. Jereo nge raha tsy lena tery ny t-shirt-n'ny olona e. Rehefa mba tratra aza mimenomenona e. Zay rano kely iray tanana iny. Hum, mody ny akanjo no tenenina kanefa ny volo izao no tsy tiana ho simban'ny rano eo. Bandy be zesta raha Ruffin tony a! Ka tianao hitsotsotra ny voalavo kosa ve zany ny volon'le olona e? Andao mihitsy rangahy hilomano fa andro tsara be izao ko. Hum, izaho aho maika. Ohatra e. Hay ve fa misivy sasany sahady e. Andao rangahy hiakatra ery amin'ny tetezana ery a. Ssss, maika ho aiza koa Ruffin e? Aa, andao aho hilalao ranoko. Hum, ndany aloha raha te hilalao fa za hilozako eo nefa za ndeha handeha. Ie, andraso moa fa aza masosotra Ruffin a. Andraso ary fa hampiditra kiraro aho e. Tsy zay no lazaina fa efa fantatra ny olona hoe maika ko mbola. Hay nenao koa maika foana. Ka hitanao fa za mbola haka mpianatra. Raha tsy misy hitanao fa mety misy embouteillage zao amin'ny firy vao tonga eny Antanimena. Amin'ny 11 sy fefany nge mirava ny mpianatra e. Ie! Hum hum. Ny olona mbola malahelo tsy te hisaraka aminy kanefa dia ilaozany sahady. Andao re fa aza. Sady rahoviana indray izao vao asabotsy hiverenanao aty e? Mba aleo aloha rangahy rehefa kelikely a! Claude aty koa dia ohatran'ny zaza kely. Sy ny anao tsinona te hiainga fotsiny dia mody miala sirika eo ko. Miala sirika hono. Rehefa miasa ary kala vao tsy maka mpianatra intsony e. Ianao ve vahiny amin'izany e? Hay iny ianao ve namby efa lehibe iny ve tsy hahatatana ny avotra e? Ohatray. Fa angaha adinonao ny zanak'i bavinay anie misakafo atoandro ao aminay ao e? Raha le zandriko ireny anie tsy problème amiko mihitsy e. Fa i kely iny mila mila anah fa hitanao fa ny adala mahery setra. Dia tsy voatandriny namby iny. Mandehana ihany koa rangaha fa za ve moa atakalonao ny havanao e? Ianao ty koa no toa mampimeko. Zavatra roa samy hafa ange izany ry Claudia Ka tsy fantatrao ve e? Tsy ny havanao tena havanao no lazaiko teo fa ny sipanao ry anona a! Maninona tsara? Mpianatra mpianatra! Hum! Fantatro daholo ange ny ataon'i Ruffin io e! Sao averinao fa paiso ary aho! Aza dia mamoa-tsampona ry ranona. Tafiditra ny kiraro dia ndao andeha. Hatray, hay moa mbola handalo any amin'ny Dina any za koa ny hanatitra an'ity zavatra Marco kely ity. Andraso eo amin'ny otrondreo aho raingima fotsiny e. Zay. Dia haingana ianao no tao a! Hum, tsika indray aloha androany dia miaraka maka mpianatra. Ianao ity dia tena mitapy mihitsy. Marina mafy. Handany 600 amin'ny zavatra tsisy dikany fotsiny. Ruffin a! Ruffin! Voaza amin'izay fa taraiky be e! Ssss, voaza hoa! Lety. Ah! Tena maraina sahady hono, tena mbola mamo be koa anie izany torimaso izany e. Tena taraiky be nge hoa ianao e! Ianao koa nge alina be vao nody e! Ka za anie ry neny mbola tany amin'ny patro be hampiditra anay sy benay viasy eny Ambohimanambola e. Dia nanao ahoana kanefa e? Eh, dia miandry kely hono e. Izay mihitsy ry neny no tena makaleo ahy. Izay aleha rehetra dia zany foana, miandry kely, miandry kely fa rehefa misy toerana hono dia antsoina ihany. Fa tena mahatafiditra tokoa anefa ve izany olona izany e? A? Raha ny filazan'le any Ivato aloha dia azoko ante, azoko antoka ihany e. Tany irery izao no tsy mba nila certificat de travail. Hitanao mety midika izany fa mandray olona mbola tsy niasa ry zareo. Enga anie anaka. Fa zao ry neny no tena mahalasa ny saiko a. Rehefa miasa tokoa moa izany aho dia ahoana ny fakana mpianatra? I Neny tsy afaka mivezivezy amin'ny asan'i Neny io dia ahoana? Ei! Ahitantsika vahaolana foana io sompinay fa aza matahotra ianao a! Tsy ireo ankizy ireo mihitsy akory no ataonao sakana amin'ny ho avinao. Fa zany io ihany ry Neny e! Fa rehefa aterin-dranabavy eo ny telefaonina-ndry zareo dia mba iantsoako olona kely e! Hum! Tsy avelan'ny anabavinao iantsoana ange zany iny telefaonina iny Ruffin e! Ny azy iny no iantsoany an-janany amin'ny atoandro rehefa izy any am-piasana no nametrahany azy eto. Ka za anie ry neny mba te hanontany an'le asa any Ivato amin'le akamako any Anosipatrana ry ahy. Zavatra roa minitra fotsiny ange dia vita e! Neny koa zavatra angaha ataoko lava be. Ataovy ary ko! Hum! Fa hono tokoa hoa, miteny Anosipatrana ianao. Ianao ity manko Ruffin dia tsy ho hendry mihitsy a! Fa ahoana misy inona indray ry neny e? Ee! Ee, tonga taty mihitsy ny vehivavinao, tsy menatra. Ee, miezo indray e. Vehivaviko vehivaviko ahoana e? Fa i Sandra fa izy e. Hum, Tonga taty an-trano mihitsy izy tamin'ny loakandro izy iny. Le hoe mipetraka any Avaradoha izy iny. Dia afakomaly indray a, i Fara avy any Ampandrana. Dia tamin'ny alahady moa le le zazavavy avy any Anjanahary moa. Ary androany i Sandra. Asa izay ho avy eo indray rahampitso e. Eh, Claudia ko. Ahoana? Iza tsara indray hoy? Namako daholo ireny ry Neny a. Hum, Izaho mihitsy izany le hoe ray zanaka fa fito vinanto. Sh! Mandehana manokona sakafo maraina fa eo no be resaka eo. Eo, andana ange fa tara eo ange ny mpianatra e. Fa raha mbola miampy ankizy vavy iray angamba dia asa ny azo an'ity reniko ity re olona e. Iray? Iray iza indray izany, hein? Fa ato hanao fampiratiana vehivavy ve ity Rufin ity e? Io fitiavam-behivavinao io ange ka ahitanao loza e. Mba miteny mihitsy aho izay. Loza ahoana ry Neny e? Hein, mbola ho tsaroanao izay teniko izay e. Fa izay sipa iray izay nge mbola tsy nihaona tamiko fa mino aho fa hihaona amiko tsy ho ela e. Za koa nge ry Neny mba maro nofy ihany fa tsy hoe ianao irery e. Ary za mino fa hihaona amiko izy dia teneniko dia meloy Neny ary mety ho lasa lavitra izahay. Neny mantsy ohatran'ny be menomenona izay ka. Lasa lavitra ahoana koa e? Aza milaza loza ry lekely ity a. Eo dia mitonona an'io mpaminaniny ho avy eo ty ianao. Ah, ah, tsy izany ka, tsy izany ry Neny e. Zay, zay, hitanao izany izay zazavavy tiako ange matetika nofisiko e. Tsara tarehy izany raha sipa, sady lava volo. Hum, ity tena adalam-behivavy ka. Izao ny vokany sady manonofy atoandro no manao nofy ririnina. F'izany izy rehefa manonofy aza vao tena mahatsiaro sambatra ery ko. Tsara anie izany ry Neny e, tena tsara e. Za tena mbola tsy nahita olona ohatran'izany mihitsy raha endriny, tena tsara tarehy mihitsy. Hum, ko lazaina fa fanaperana. Sy, matavy filaza. Tena mirediredy moa izany e! Fa tako ny volo misahondrahondra aloha aty amin'ny tarehiny e. Fa na izany tsinjoko ihany fa tena sipa manja milay e, tena tsara mihitsy ilay izy. Ohatran'ny mahalasa ny saiko ange ity lazainao e. Fa efa imbetsaka nonofy ohatran'izany ve ianao io? Ee, tena matetika mihitsy angamba no efa herintaona izay. Izany no mahagaga ahy ry Neny e. Isaky ny manantona ka hanoroka na miaina na hisava ny volo mitsiratsira manarona ny tarehiny aho dia taitra. Tena mahavariana mihitsy. Inona fa tsy matotoa izany? Andraso kely aloha fa rehefa i Neny no manonofy miverimberina dia tsy matotoa, tsy nofy ririnina, tsy nofy atoandro fa rehefa za dia lazaina hoe. Fa ilay nofiko miverimberina tato ato kosa aloha hafahafa e! Mbola tsy notantaraiko anao moa izay nofiko izay? Hoe ahoana ry Neny? Hein, nofiko hono a! F'efa samy maty hono ny dadanay sy neninay dia niresaka hono zareo dia natao ho henoko. Ianao hono mbola velona? Eny e! Izao ilay izy e! Dia izao hono natao, hozy neny, hozy hono neny tamin'i dada hoe, o rangaha, fetsifetsen'ikala Laura ange ikala Julie e! Tsy nomeny lova na sila-mpanjaitra aza. Dia hoy hono dada hoe, hum, loza ho azy izany fa ny anjara lovan'i Julie ange ka ataony kaotin'ny ampahafolon-karena ho fanatitra an'Andriamanitra e! Eo dia tapaka ny nofoko. Dia inona no dikan'izany ry neny e? Ah! Ny fiheverako aloha dia mety hoe ho dongin'ilay zoky tokoa angamba ireo fananan'i dada any atsimon'ny havoako sy ireo trano any Antsirabe rehefa maty tokoa izy ko. Eh, i Neny ity dia mahagaga. Manonofy aloha Neny nefa izany ve dia dia ho hita eritreretinao ho tanteraka ve izany? Asa re e! Hum, fa mety ho tanteraka aloha e! Eh, dia inona ity ampahafolon-karenanao ity aloha e? Ko raha ataoko hoe kaotin'izany tokoa dia mety hahita loza ry Laura. Hum, maka ny anjarako. Ohatran'ny hoe ahoana loatra moa izany ry Neny? Eh, mety hoe lasa ngazana ny tanimboly dia tsy hamokatra, na hoe rava ny trano, na hoe kila forehitra. Mety hoe lasa fananan'ny mahantra. Neny no tena mirediredy e! Ze nofy ve ry Neny e? Neny ity tena mirediredy mba marina mafy e! Eh, ka ny an'i Rufin nofy teo koa. Ireo fatim-behivavin'i Rufin ireo tokoa ange izany mety efa nisy maty e! Io izany io manakatra io nofisinao io. Azafady aloha, tsy fatim-behivavy ny namako fa olombelona. Olona mbola velona daholo ary hatramin'izao dia mbola tsy nidona tamiko mihitsy izany maty sipa izany. Ary za aloha tsy tsy maniry an'izany e. Dia mahagaga izany ilay zazavavy nofinao io ko. Hum. Za aloha tsy gaga intsony e. Toa satriko foana ary hanonofy azy. Ohatran'ny avy dia tiako izany ilay izy ary ohatran'ny manaiky ny sitrapony izany. Izay asainy ataony, hitanao izany ohatran'ny tonga dia manaiky ho azy fotsiny. Tsy azoko e. Hitan'i Neny e. Hmm. Indray mandeha nanao mangirana tamin'ny tarehy fa nisy tsinjaka tao amin'ry Neny fara tao Behoririka. Le bal tamin'ny Didi ohatran'ny Jean Paul tary Neny e. Tadidin'i Neny iny. Tadidiko ka. Mhm. Dia niaraka tamin'i Sisi aho tamin'izay. Mhm. Dia sady niteneniny tsy hiaraka amin'i Sisi intsony. Dia ny bedesiny tsy nanao mangirana, aza manao mangirana amin'ny tarehy dia. Dia narahanao? Tsotra izao. Faly be izy no nanonofy azy ahy taorianan'iny. Adala re izany re olona. Dia ny mbola mibaiko koa anie no nandokoko ny voloko ohatr'izao e. Izay tenin'olona tsy fantatra izany koa dia arahana? Ohatra Tsy fantatry neny fa silam-panahiko ve dia tsy ho arahako e. Eh, sery neny kely saro-piaro e. Izay mbola nofy re olona dia efa mahatezitra an'iny mainka raha tena lasan'le zazavavy nofiko eo zany dia ahoana fotsiny? Asa ahoana fotsiny e! Raha ho lasany tokoa re dia tezitra ve izany neny sa alahelo? Lasany e! Mhm. Miteniteny foana ange ianao e! Hanao izay hampalahelo ahy mihitsy ange ianao ry Fehy e! Aa, ndeha ny raharaha vonjena fa tsy eo be karajia eo. Hono ary Sandra, mhm. dia aiza no alehantsika e? Ho any Antsahamanitra sa ho any Antsonjombe? Samy kilalaka mafandry io ka asa izay aleha e. Hisikina menamena ve sa hamangivangy ny olona tsisy problème? Izay tian'i Rufin mety dolidoly e. Ahoana re e? Ny an'ilay mpanakanto ireto koa anie dia mahakamo mihitsy fa dia atao andro iray dia manjary sahirana ilay olona maka fia. Aleo rangahy mandeha any amin'izay anona fa sady totona any daholo ireny jobo ireny dia sahirana any lahy. Aiza ihany izany e? Samy milay dolidoly aloha ireo e. Aleo rangahy isika ho any Antsahamanitra. Mety aminao? Mm, tsy maninona. Sady any le tsy dia mahalany olona betsaka dia mba somary milamindamina e. Ka andao ary e. Amby 12 ange no mivoha ny vavahady e. Fa le amin'ny tapa-bolana kosa aloha ry Sandra tena milay. Ka tsy le ao Antsahamanitra ihany ve izany lazain'i Ruffin izany e? Ee, amin'io izao vao tena masaka be sady kilalaka manadala ny fankalazana fety ka. Fety? Ehe, fety. Anniversaire-ko anie amin'io ry Sandra e. Ay moa. Nga tsy fantatrao fa 19 taona ny bandy amin'io. Dia ampireveko daholo nareo namako rehetra. Za rahateo koa nga moa tsy fantatrao fa efa miasa amin'izany e. Izany eo ihany fa tena manitsy aty amiko ange izany bisikileta izany e. Ohatra eny tokoa. Ary sipa anie izany mitondra an'izany e. Aleo aloha ry Ben ny alako ato ambadik'ity fiara mijanona ity fa sao hamatana aty amiko ko. Marina mafy ratsy Claude aty. Tena nitondran'i kala bisikileta avy any Ampitatafika mihitsy marina. Haninona aty Ankadifotsy ity ity izany? Raha nisy kely dia tratrako le Ruffin ity. Soa fa taty amin'ny bassin ny lalako. Hum! Izay no ilana ny tsindrimandry. Tahaka izay tany amin'ny parking ny lalana dia niakatra ny eglizy. Na koa tany amin'ny CMP-ndrano. Zao tratra ny kialany ity amin'ny pompe aty ambany ity. D'inona inona zao no ataoko amin'izao? Ka ahoana izao monsieur Ruffin a? Haka mpianatra amin'ity andro alahady sa? Inona no ataon-dry ao ambadik'io tôbila io izao e? Miafina fanangaram-badin'olona ka menatra? Moramora kely ndry a! Vadin'olona amin'ny ahoana e? Vadin'olona hono. Ruffin nge no miaraka amiko fa tsy izany vadin'olona sipa ndry izany e! Oadray! Fa Ruffin ry an'ny tim miaraka amiko a! Ataoko mahita ahy ndry androany. Maninona? Sao dia ndry ny hahita ahy e! Za re tsy tia ny sandra alain'i Ruffin vady atsy ho atsy a! Vady hono! Mitapy! Za kosa re tsy tia ny Claudia, ampakariny ho mariazy tsy ho ela a! Tsy ho ela hono! Ndry ny tena tsy avotra. Zay tonga taloha rakala ny tompon-tanindrazana, mazava? Hum! Fa iza no tao aorian-dry? Tao alohan-dry izao sipa izao fa sao ndry mihevitra. Maninona tsara? Izany e! Midina teny ambony bisikileta teny raha hifanazava e! Ha! Hifanazava tokoa moa! Andao hifanao ray sy ray rasahy e! Misy matahotra an-dry koa nga eo e! Tsy misy miala amin-dry izany koa eo fa tairo e! Ento ary izay entin-dry e! Oe le tsia e! E! Ô reto a! Tena mahamenatra! Samia mipetraka jereo nefa tangoronan'ny olona nareo e. Tena vehivavy lahy Ka menatra mihitsy. mandreraka e, tonga eo ohatran'ny gisa lahy homan-ketsa e, ka izy mangalatra indray no avo vava. Izy kanjo ry Ben no tonga amin'ilay fitenenana hoe ny adala no manina ka ny tompom-bady no afarana. Ka tsy azo alamina zany nareo. Hiady zany nareo roa reo a, teny hiady. Zao a, raha hiady nareo roa tsy lavitra ety ny bienvenue. Azonareo zany, fa aleo aloha haka voameran'ny filaminana. Dia miomàna handoa 2500 avy. Azo zay, zay ny dina aty aminay aty. Tsy izy no mandoa an'izany fa izy no mpangalatra ko. Izy kinanjo izy ihany no tsy mahazaka e. Ah, ka, ka zao e, samy tsy mandoa vola any amin'ny fokontany ny dikan'izany ry sipa fa samia maka ny lalany e. Dia ahoana le... Eh, milamina aloha dia ho hita eo e. Aleo hiala kely fa eo aloha nareo. Eh, tsy hitako koa nge izay divan'ireo e. Za ve amin'izao taonako izao dia hanambady tena sipa mampimetsy. Norosoa, hmm? Tsy maintsy alaiko ihany akia Ruffin ka. Ary tsy handry ela izany aho. Ee, mbola manana 11 volana ahafahan-dry misafidy tsara ange ndry e. Rahoviana vao ho tonga indray ny fitsingerenan'ny taonan-dry? Tsy aleon-dry ve akia le bandy zanaka député ry a? Mampime ahy koa ange ty ndry ty e. Fa maninona any lazain-dry mampime e? Amintsika akia moa misy antony inona ny lehilahy zanaka député na zanaka mpitarika posy a? Aosa! Ny zanaka mpanjaka na zanaka katrami, ny antsika rehefa lehilahy ka andrin'ny fontsika sy ny fitiavantsika dia zay. Hay eh! Ka dia efa tapa-kevitra moa izany ndry ka dia ataovy antso avo ho re-poko ho ren-drano ny vin'ity voafidin'ny fendry hanaovana lanonana. Fa maninona moa re tsy ry Norovololona raha miandry ny fe-potoana farany a? Vao volana marsa ange izao e! Tsy aleo mba desambra any ho any e? Aa ka! Jereo ange ireo toetran'ny tovovavin'ny tany e! Tsy mba mahay mifanaraka ohatrantsika tovovavin'ny rano fa miady. Ny antsika itambarana ze lehilahy azo fa ny azy rakala hidiana. Fa hidiana ahoana e? Avia nge jereo amin'ity fitaratra fijery eny ity e! Efa mifampivandraka mahatahotra izy roa vavy ireo. Izany? Hum, ny iray aza jereo fa mampiakatra ny tanan'akanjo mihitsy jereo nge e! Eny tokotrany. Hum, tena vonona hiady ireto izy roa vavy. Eny oa. Kanefa ange le Ruffin toa ry tazako ry e! Asiana feo ve ho henondriny ny famaliana e? Aa! Tsy te hikorotan-tsaina amin'izay resa-behivavy akia aho. Sady amin'izay indray vehivavy miady lehilahy. Tsy aleoko mihaino ny feo tsobakaka amin'ireo indreo. Hum! Ndry izany koa androany no ohatran'ny kizitinjitina tsy azo resahana fa misy inona e? Aa! Tsisy inona akory e! Malahelo fotsiny akia aho. Hum. Malahelo ny fandindin-janahary ny fiainantsika zazavavindrano e. Dia miandry mahazo ohatran'izao foana ve ki? Inona koa ary ity be sentiment be ity? Efa izao ry kala dia izao ah. Efa fahasambarana feno antsika ny figalabonantsika amin'ny ranomasina sy ny ranomamy. Ny rano ange ky no be velarana noho ny tany sao adino-dry e. Dia izay aloha ny tombontsoantsika e. Manampy izay ny fahafahantsika hoe miodina ny globe anaty fotoana fohy. Raha androany tsika no te ho any amin'ny ranomasina Pasifika dia afaka misosa tsy misy manakana. Mba izay kosa aloha ny pouvoir nanavahan-janahary antsika amin'ny mponin'ny tany e! Petapetahana sakatavilotra fotsiny ny tarehy tsy hohanin'ny sira dia afaka miditra ny ranomasina tsika. Ny ahy indray aloha dia tsy mahazaka kiosotsosotra io tarehiko io e. Aa, aleoko misahirana mankany amin'ny ranomasina avy hatrany dia manasa tarehy amin'ny ivon'ny Trésor de mer. Iny no mahazatra ahy. Mety amin-dry iny fa amiko aloha tsy mamela e. Eh! Izay no nampiasaiko zanaka any amin'ny mer rouge. Za sy i Noro izay no niaraka tamin'iny fitsangatsanganana ny Paka e! Reto koa ry ty a! Lava tongotra mihitsy. Oadray lava rambo mantsy e! Lava rambo mandeha lavitra. Dia naninona aloha e? Ka saika haka an'ilay bandy tantsambo izay Noro izay. Efa vonona ery ny anao vavy nanolotra ny tanany hisarika an'ilay tovolahy kanjo inona hozy izy ndry no niseho? Nitondra firavaka varahana ilay tantsambo? Njo, kay avy niotra tamin'ny baomba re ty le zalahy. Amin'io tena massage général mihitsy a. Dia, dia aiza ny olana amin'izany nefa e? Baomba vita tamin'ny menakosiny ndry e! Loza! Poa! Poa! Taimboay ny endriko. Dia ahoana ary ty? Ny tanan'ilay bandy efa voaray. Ny fofony mena kosa nidovaka. Nitsirebireby re ty Ranoro izay fa ndry nga ahoana? Nikarapoka ny niafarany ary nanakapokapoka ny rambony tamin'ny rano nandritra ny minitra vitsy. Izany e? Nihodinkodina vanona tery. Ary ny farany dia tsy nahahetsika. May ny endim-boanjoko ka novelomiko tamin'ny tohom-bava. Dimy minitra rakala vao niverina ny ainy e! Fay tsara izay mpitsangatsangana a! Ataovy ihany e! Fa ny fialanay teo ozy izy ndry e! Antsasak'adiny ity izay roa dia tonga tany amin'ny renindranon'i Mahavavy. Efa nitovitovy tamin'izany ihany koa ny nahazo an'ireto tany amin'ny reniranon'i Nil mbola naverina ihany ka! Aleo ihany ankia eto amin'ny tanàna fa lazaiko an-dry ry Noronoro vola a! Tsiambaratelo ity a! Tsy nisy nahafinaritra ahy ohatran'ilay diako tany Kioba. Nitsangantsangana tany Ambohitrimanjaka ny mpilalao rugby tamin'izay. Dia milalao rugby angaha moa ilay. Olon-kafa re tsy izany a! Fa nisy inona hono tany ry Mademoiselle Le Sirène? Ah, aoka ihany akia. Souvenir mampalahelo ahy izany. Eny e, mbola lazaiko an-dry any any andro any taona e. Ndry dia koa mba miseho be mistery tsy. Rufin a! Tara ny fandalovan'i Jean kely eo ange ianao e! Efa amin'ny inona sasany izao? Fa ahoana tsara kanefa no izy tamin'iny e? I Andine farany teo re e! Jerijereo amin'ny fokontany hono izy dia na eo amin'ny Coradel dia eto ny kara-panondronao. Hay ve nanafatra an'izany ry zareo teo ireny e? Kotaba sy kodikodina ery koa ne ny an-dry Hary sy ry Anjy e! Tsy misy hatoriana marina mihitsy ny zafikelinao. Aiza moa i zoky lahy no tsy ho tezitra rehefa repos? Hitanao le avy miasa alina, tsisy hatoriana mihitsy ny zafikelinao. Zaza kosa ve aminao azo raràna tsy hiresaka e! Tamin'inona izy no nandalo teo ireny? Hanao visite d'avion ange hono izy dahy ireny e! Amin'ny 12 sasany izy vao hiverina. Hay, niteny visite tany Ivato ty neny. Nanaonao ihany izany le asa nangatahako tany. Ssy! Asa tsy hita tokotaniny re izany e! Ity ampidirin'i Jean kely anao ity atrehana fa tsy. Ssy! Raha i Jean kely tokoa aloha no mitondra tanana no mety azo antoka fa tafiditra e. Ein, tsy hoe temporaire tokoa moa? Efa-bolana dia mijanona. Ka eo mihitsy anie no ohatran'ny mampisalasala kely ry Neny. Aleo aloha mba misy kely atao re ry Ruffin a! Sitrana e hay! Sady ny mahatsara an'io asa io ange ry Ruffin dia izy etsy Ankorondrano e! Tsy misy frais amin'izay, mitondra vary fotsiny ianao amin'ny maraina dia izay! Dia ahoana re izany? Ho aiza afaka efa-bolana? Ny ary Ampitatafika ho votsotra eo. Ampidirin'i Jean Marc olona hafa eo ny fitotokiana. Inona raha ny hevitra e? Mandehana amin'izay Ruffin fa tsy ilaozanao mihanahana eo fotsiny ah. Raha tsy hitanao hono izy hoy i Andy a, dia midikidina kely ery amin'ny poissonnerie ianao. Sao dia any amin'ny tranom-pokontany rava manko hono ny lalany. Eny ary e, lasa ary aloha. Andao ary e. Raha tsy tafiditra aho dia mitelefaonina an'i Neny eo ihany. Avy eo aho dia direct any Ampitatafika fa tsy handalo aty. Nafaran'i Jean Marc mantsy. Dia hatory any ve? Ah, eh, amin'ny sabotsy aho vao mody ka. Dia aza mitaitay ny neny e. Any aho dia mitondra lokongorodona. Dia manadio ny trano be amin'ny sabotsy e. Ah, zay neny keliko e. Eny ary e. Ah, za indray aloha tsy hanao temporaire zany e. Aleoko rangahy tonga dia manampy an'i Jean Marc hivaro-kena any Ampitatafika. Maraina mitoto hena. Atoandro mivarotra. Ny hariva mitako trosa ary ny hariva be manao versement an'le rangahy. Zay rangahy masaka. Mody eny Ankadifotsy isan-kerinandro. Tena zay no mety e. Fiantsoana, fiantsoana! Antsoina isika mponin'ny rano tsy ankanavaka, indrindra ny zazavavin-drano hanatemitra ny lalana fa ho avy afaka minitra vitsy ny Andriamanjaka voafidin'ny Noronorovola ho mpanjakan'ny fo sy ny fitiavana. Fiantsoana e! Fiantsoana e! Ho avy ny mpanjaka ô! Iangaviana isika zazavavin-drano rehetra ho vonona amin'ny fandraisana manetriketrika atao any amin'ny lapan'ny Ampanjaka e! Ho tonga tsy ho ela ny Ampanjaka e! Ireo zazavavin-drano liana haka ny anjarany, aoka hilahatra manomboka eo amin'ny vavanjoka hanodidina ny caverne lapan'ny Ampanjaka ô! Noronorosoa a! Vonona ve ny fandraisana an'i Ruffin? Ie! Efa voatemitra ny lalana holalovany. Miandry an-dry haka azy eny amoron-drano sisa e! Avia jereo ndry eto amin'ny fitaratra aloha vetivety e! Ndry ity koa manadala a! Haingana moa e! Hum, sao mbola mipetraka marina aloha ny kavinilan'ny sipan-dry e! Efa nalany ka! Ay! Tamin'izy nitsindriako tamin'ny nofy iny nanasorany azy dia nomeny kilalao an'ny avotra izy teo raha tsy diso ako. Tsara be! Hum, efa io amoron-drano io nge akia izy e! Hay! Sady mora ny isarihako azy fa manana fanintona matanjaka Razoky a! Matanjaka ahoana? Hitan-dry? Avy nitoto hena atao saosisy izy io a! Misy tongolo gasy sy henakisoa ny hena nototony, iray izay. Faharoa, vao teo i Dinah Zobaviny no nanome vary sy laoka azy. Anandrano saosisy amin'io ny laoka a! Miraikitra tsara e! Ka mandehana an-tsena ao amin'izay ny an-dry Anjaka e! Jereo fa efa manala akanjo hiditra any rano ny Ruffin an-dry. Lasa ary aho e! Dia efa bonne chance ianao razandry a! Ruffin! Ruffin! Aty ahy e! Va izany lalan-dRuffin izany e? Vonjeo re! Aty manandrify ny fary maniry anie za. Vonjeo aho, ainga malaky ianao fa za anie ka tsy mahay milomano e. Aa, midina fotsiny maka aty amiko e. Tsy mila mahay rano izany letsy a. Aty, aty hoa. Zay. Fa ahoana e? Rano be nge ity ambany tetezana ity. Vonjeo e, toa sintominao sintominao midina nge za zany ramatoa ity. Vonjeo fa latsaka e. Shh! Mangina fa manala baraka re Ruffin a! Tena efa miraikitra ny vatantsika. Tsy tafakatra intsony ianao. Vonjeo aho. Aa, ampidino amin'izay chérie ny tanan'ila mitsangana iny ah. Fiantsoana vonjeo nge ny dikan'io ka nahoana no ampidinina e? Tsy mahay rano ange aho za araka ny teneniko taminao teo e. Marina raha tsy maty ny rano aty ampita tafika aty. Vonjeo e! Hum, sombinaiko tonga soa. Ohatray, teo ny chérie. Zao indray sombinaiko. Fa ahoana e? Manahoana Rufin? Ary ary to to ianao tsy ianao ve le le tovovavy nofiko e? Hein, oroy aho e. Efa ela aho malala no nangetaheta ny orokao aho. Bisous akia chérie a. Na izaho koa ny ary anie te hanoroka anao e. Fa ahoana ianao tokoa ve io aloha e? Ao io savasavaiko ny endrikao. Ako feo any aoriana any aloha iny volonao mandrakotra ny endrikao iny. Zay. Mhm. Andinihako tsara ny hakanton'ny tarehinao. Zay, mety tsara zay. Mhm. Aroroa indray mandeha indray aho fa mamy be le teo ka. Andray ry... Noronoro vola no ianarako e. Andray ry noronoro vola izany hafaliako tafahoana aminao. Zany. Tsy mbola nifanoroka tamin-jazavavy nahitako fahafinaretana ohatran'izany aho. Tena oroka hafa mihitsy ny fanolorantsika teo ko. Dia fino maharitra eo tratranao aho malala f'efa ela izay niandrasako anao izay a. Ora mamy loatra izao fihaonantsika izao e. Rufin a. Ahoana izay ry noronoro vola? Tiako be ianao. Mahagaga fa toa fantatrao ny anarako e. Fihino ary e. Ao ary akia. Tiako. Tena tiako be ianao ary efa teo amin'ny nofiko ianao no tiako. Tena tiako avy hatrany e. Andry, tena milay be izany fihin'ny tananao roa izany a. Efa ela koa nge izany tia anao e. Izany ve? Eny oa. Fa hono hoa aloha e. Ato anaty rano tokoa ve isika izany e? Dia ahoana ary tsika nefa no toa, jereo fa toa tsy lena akory. Satria aty amin'ny fanjakan'ny razanay ianao. Fanjakan'ny razanareo? Fa iza ianao no manana razana hanjaka aty anaty rano e? Tena tsy azoko mihitsy. K'efa hoe noronoro vola no ianarako ko, zazavavin-drano. Zazavavin-drano ahoana rasipa a? Zany oa. Olona tena olona izao no nifanoroka tamiko teo ko hoe zazavavin-drano. Sa mbola manofy tokoa ve za? Tsongoy aho ary aloha hitako ahitako an'izany e. Marary e? Kay! Tena marary. Tena tsy manofy aho. Zazavavy tsara tarehy no norohako teo ka hoe jereo nge ny volonao lava be fa tena volon'olombelona e. Jereo ny tratranao fa ahitako ny firafitry ny tratran'ny tovovavy mahasitony ireny mihitsy. Jereo nge zato ianao e, tena hitako fa tena tsara bika mihitsy. Ka zazavavin-drano ahoana ary e? Hum, tena mba ma aza mampiresaka ry sipa kely a. Tsy matoky izany Rufin e? Za tsy te hino ary noronoro vola. Tsy te hino sady tsy te hahita sy tsy te hahatsapa fa ilay tovovavy nofiko nandriny ny fitiavako ary tsara sy kanto indrindra mifampitaha amin'ireo efa niaraka tamiko hatramin'izay dia zazavavin-drano. Hum. Serinaka, mandainga ianao. Ka jereo ary e! Esoriko ny akanjoko manarona hatreo amin'ny foto-pehako a! Midina ho hitan-dRuffin. Jereo amin'izay. Hitan-dRuffin io? Mino? Oay! To rambotrondro, oay, ry olona e! Vonjeo ary neny a! Vonjeo ary neny a! Tena tia ry neny ilay hafatra hoe hafatra fa hahita loza. Vonjeo ry neny mba marina mafy moa. Hum, ianao aza mivazavaza fa mahamenatra ny zazavavindrano ka. Fa ahoana aloha ny hafatry neninareo e? Ka neninay nanafatra hoe mbola hahita loza ianao amin'io fitiavam-behivavinao hozy izy. Inona fa tsy tokoa sendra ny tovovavy misy rambony aho tiako. Loza ahoana letsy a! Aza may vava kosa aloha e! Nahita ny endriko Rufin tsy nahatandamba ka nony nahatazana ny zipoko vao nitsoaka. Zipo ange io fa tsy rambo izany e! Ka aza tezitra ary e! Ao raha fa tiako ianao e! Dia tsy hahay vavy izany intsony aho. Izay ahay! Aroroa indray aloha porofon'izany ka! Tsy nanenina akory Rufin nanaraka ahy aty e! Tsy misy hanenenana rangahy izany e! Izay vita dia vita. Efa hitako ihany ianao ity. Zarako aza ianao tafahoana amiko toy izao. Dia hono aloha e, ho aiza aloha isika izao e? Nga misy restaurant ty sa misy chambre azo alaina? Ho any an-dapa ka! Tsara noho ireo le notanisainao ireo ange ny nitondrako anao e! Fa eo aloha ny lohanao a hodidiniko an'ity nifin'akanga natao randran'efatra ity. Fa hono hoa, inona ny dikan'izao e? Toa be zesta koa ny aty aminareo izany ry Noronoro vola. Amin'izay dia mikaozy ny kila hoe miala any be zesta e! Laingako kampoko izany e! Mariky ny maha mpanjaka anao io couronne io e! Mpanjaka ange Ruffin e! Ary fandraisana mpanjaka amin'ny fomba manetriketrika nandraisana anao androany. Zany ve? Eny oa. Ho hay tokoa tran'ireto zazavavy mitorombana etsy amin'ny sisin-dalana iretsy. Inona daholo ny dikan'izao akia? Mikohaka manofahofa sy mamafa ny lalana andalovanao izy rahavako satria mpanjaka hoa ianao. Mpanjaka? Tena mitapy ny olona aty ka. Mpanjaka hono aho nefa asa raha tsy hitako akory. Fa olona inona re eto reto e? Torsan'ny olona. Tena olona mampime reto olona reto ko. Mpanjaka hoa? Andriamanjakan'ny foko ianao re e! Ianao hoa no voahosotra ho mpanjaka amin'ireo lehilahy marobe teny ambonin'ny tany. Tena marina ve izany? Ee. Tena faran'izay sambatra aho izany fa voafidy tao anatin'ny maro. Dia ho aiza izany isika izao tsika mifampitantana izao, ho aiza io izany tsika? K'efa hoe ho any amin'ny lapako ko. Andao e! Etsy tantanako izany malalako tsy foko loatra izany. Dia ahoana no atao e? Ianao toa tsy afa-mijoro manko. Hum, misosa ange tsika Ruffin e! Paozin'olona milomano fotsiny ny atao. Aza matahotra fa tsy ho rendrika akory ianao fa tarihiko e! Sakambino fotsiny aho dia lasa tsika. Tena lalina indray tiako ny. Maninona tsara hoe ry kalakely? Tsy izany aho fa ny raha nidina aty aho fa lomano hono Ruffin dia dia nilentika any hatramin'izao mbola tsy nipoitra e. Fa nilomano taiza e? Teo ambany tetezana re e. Efa niantso anareo hono ry zareo fa tsy azo mihitsy nareo dia naleony naniraka ako. Ee, lany batterie mantsy io téléphone io dia adino ny charger azy e. Dia efa nilazana ve ny anabavy neny amin'ity e? Efa nahare re izy e. Dia ahoana re izany no atao e? Andraso ary fa hiakanjo vetivety aho dia ho any Ampitatafika e. Tena maty ve ny zanako e? Ody ô! Aty aho ve ry Neny Ruffin a? Ary dia, ary toa mitomany? Ndry, ary inona ry kalo ty no alehan-dry aty a? Ary inona koa no alehan'i kala aty e? Tonga aty ireo i zazavavy io ry Sandra nilaza tamiko fa maty ny zanako a! Maty? Zanakao izy e? I Ruffin re! Fa maty ahoana aloha e? Matimatin-dry izany izy e! Nilentika ao anaty rano fotsiny izy izay no lazaiko teo. Fa tamin'ny firy maraina aloha izany e? Tamin'ny 12 sasany teo eo hono. Jean Marc koa aza mbola tsy tonga avy any Itaosy tamin'izaho mbola tany ko. Fa ny pompier hono no efa nifanena tamiko teny Anosy. Ah! Tena maty ny zanako matoa efa niantsoan'olona pompier e! Ruffin a! Dia dia maty koa ve ianao sompinaiko e? Oay tena torany le ramatoa ty marina. Kiseho aloha akia. Aza hitako ka tsy miverina tsony nen'izy ty nge e! Izy io ange ka marary fo ozy izy Ruffin e! Ko io mihitsy ange no atahorako e! Sika sy ndry mihitsy angamba akia no tena nahatorana azy teo ka. Ko raha tsinona akia ko. Ka noheverin'i Fehifandramatra ohatran'ilay indray mandeha riako, tsy mba mahataty olona miady anie hono izy io e! Mety ho marina, sady tsy maintsy ho nisy nitantara taty aminy ange ilay tsika tary am-paopy ambany tary e! Inona moa akia ny edina eo a? Hita hoa, izy nedina azy ity nilentika any anaty ranoko. Fa tena sûr ve aloha ndry fa i Ruffin ilay olona nilentika e? K'efa hoe izy ko! Tamin'ny voalohany ihany aloha nolazain'olona fa i Jean Marc, fa nony nodinihina tamin'ny akanjony teny amoron-drano dia kay ny zandriny, kay ity zandriny mihitsy e! Eny fa nahatsiaro. Fa aiza izany an? Fa naninona teo? Ty aloha sotroy ity rano ity e! Oay, le zanako, maty ny zanako e! Maty re re olona Ruffin e! Tahaka izay tsy nalefako tany Ampitatafika tany ny zanako e! Neny Ruffin a, Neny Ruffin a, mangina aloha ianao dia andao isika ho any an-toerana ahitana ny tena marina e! Tena izay mihitsy no mety ka! Tsy ahitana izay atao anie ny fihotakotahana eto ka! Tena marina izany e! Ka tsy aleo ve mandray 140 eny Tsaralalàna e? Aleoko mandeha taxi fa ela be izany a! Tenenina fotsiny ilay saofera mba handalo eny Androbaholy sy Andry. Lalana ihany manko iny e! Ndao ary e! Efa matanjaka ve aloha ny maman'i Ruffin io e? Ndao akia fa tsy maninona. Tsy maintsy mitraka aho n'inon'inona hiseho e! Enga anie ka ho voavonjy soamatsara ny zanako ry izy roa vavy a! Nifarana teo ary ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara nosoratan'i Ralalanirina Aline Robertine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Zazavavindrano. Ireo nanome aina ny tantara, Iary, Ioly, Lanto, Ida, Liva, niaraka tamin'i Faly. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanantontosa. Amin'ny herinanio ny fizarana faharoa.